Fa ny firenena malagasy no vangin'ny papa ary fantatsika araka voalaza teo fa ny papa François sady filoham-panjakana no filohan'ny eglizy katolika. Miara misalatonny vary sy ny rano ny fitondram-panjakana sy ny eglizy katolika eto Madagasikara amin'izao fandraisana amin'ny papa izao. Misy solotenany fanjakana eto andray fitenenana dia andry matoa ramana tsitoaina fiadanana andriamparany saty. Izy moa dia voatendro assistant du coordinateur général de la visite du pape du côté gouvernemental, zany hoe misy commission avy amin'ny gouvernement ary commission avy amin'ny fiangonana miara-manomana ny fahatongavan'ny pape. Dia atolotra anao ary ny fitenenana andriamatoa andriamparany. Son Excellence Monseigneur Paolo Rocco Gualtieri, nonce apostolique, Son Excellence le Cardinal Désiré Tsarazan, président de la Conférence épiscopale de Madagascar, Son Excellence Monseigneur Odon Marie Arsène Zanakou, l'archevêque d'Antananarive, les évêques ici présents, et les prêtres et les religieux ici présents. Top Klaïs et Top Kufavi. Amin'ny anaran'ny komite manokana izay tarihan'ny ramatoa Yvette Sila izay natsangany filoham-pirenena Andry Rajoelina dia afaliana ho an'ny filoham-pirenena sy ny fanjakana malagasy ny maheno ny paparay masina hitsidika ny Madagasikara ny 9 septambra 2024 ho avy izao ka hatramin'ny talata folo septambra 2024. Fahasoavana lehibe ho an'ny firenena ny fijidiana ataony amin'ny mahafiloham-panjakana azy sy amin'ny mahafiloha faratampony ho an'ny finoana katolika ary misaotra ny papa François ihany koa nanome tombony ho an'ny Madagasikara noho izao fijidiana izao. Misaotra ny Son Excellence Paolo Rocco Gualtieri nanambara ny vaovao lehibe ho an'ny malagasy. Noho izany dia efa noraisin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny komite manokana napetraka ny filoham-pirenena ny fepetra rehetra mba hatomombana ny dian'ny paparay masina. Ny filoham-pirenena moa dia mbola hanambara izany amin'ny fomba ofisialy anio arriva. Makasitraka indrindra tompokinay, makasitraka indrindra tompoko vavy.